أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فندنتنا مناتن أرابا وانسكريتا panaraka tsy tapaka ny fahitalavitry ny TVM amin'izao marainany alahady izao. Raha lasana bavy atao anatin'ny finoana islam tsy mitsahatra antsika miderany Allah ary mandefa tsodrany feno sy fandriampahalemana ho amin'ny mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam sy ireo fianakaviana akaiky ireo mpanaradia azy ary antsika rehetra izay nanaraka ny sordala mandra-pahatongavan'izany andro fitsarana izany. Insha Allah ny lohahevitra ho raisintsika amin'ity androany ity dia ny fanaovana sorona amin'ny andro ny Eid Al-Adha sy ny telo andro aorinany izany. Io dia ho resadresantsika satria amin'ny alarobia ho avy zao fahavalo amby roapolo ny volana Jona no voalaza fa andro izay tsy asana eto Madagasikara fa handraisan-karama no ny fahatongava zany Eid Al-Adha fety fanaovana sorona ho an'ny mpino islamo izay azontsika sy ny lovaintsika tamin'ny raibentsika mpaminany Ibrahim alayhi salam. Ny fanaovana sorona araka ny voalazan'ireo manampahaizana amin'ny finoana islam dia sunnatun muakkada. Izy io dia fomba amam-panao izay hita fa nataony mpaminany sallallahu alaihi wasallama ary nataony ireo mpanaradia ny mpaminany sallallahu alaihi wasallama ary namporisia ny mpaminany sallallahu alaihi wasallama ka lasa sunna izay ahazoana valisoa lehibe eo amintsika mpino islamo indrindra ny fanaovana an'izany sorona zany amin'ny andro fahafolo ny volana Dhul-Hijja na ny Eid Al-Adha. Ny teny mpaminany sallallahu alaihi wasallama amin'ny hadis manao hoe ma amila ibni adama yawmun nahr min amalin ahabbu ila Allahi ta'ala min iraqati dam. Tsy misy asa lehibe tiany Allah manankery eo anatrehany tompo Allah subhanahu wa ta'ala ataony mpanompo anankiray amin'ny andro fahafolo ny volana Dhul-Hijja na ny Eid Al-Adha tsara lavitra sy tiany Allah mihoatra ny fandatsahan-draha. Zany hoe ny fanaovana sorona ireo biby fiompy izay eo ampelantanantsika. Antantenanao hoe fanahoana moa tsika voadidy na tokony hanao an'izany sorona izany. Ary aveza no nazoantsika an'izany fomba mampanao zany. Rehefa nantanina mpaminany sallallahu alaihi wasallama dia niteny manao hoe hadihi sunnat abikum Ibrahim. Io fomba mampanao io dia azontsika tamin'ny raibentsika tamin'ny mpaminany Ibrahim alayhi salam. Rehefa mpaminany Ibrahim alayhi salam haintsika tsara mpaminany rehefa mahita an'izany tsindromandry zany dia afatra avy amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala, didy avy amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala ka tsy maintsy tanterahan niza amin'ireo mpaminany mahita an'izany nofo zany dia didy avy amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Ka indray andro Ibrahim alayhi salam dia nanofy nahita tsindromandry fa izy dia nanao sorona ny zanany Ismail alayhi salam izay zaza teo amin'ny fahafito taonany teo. Dia rehefa nahita an'izany izy fantany fa didy avy amin'ny Allah ary nanatona ny Ismail izy ka niteny manao hoe ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fandur madha tara. Ry zanako, zany nahita tamin'ny alalan'ny tsindromandry fa zao dia manao sorona anao ka inona ny hevitra ho avalinao ay amin'izany. Tena maly izany zaza zany manao hoe ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ry papa, tanterao izy ny didy zay nampanaovonanao fa hitanao zao isan'ireo olona manampahendrena manampaharetana amin'ny didiny Allah subhanahu wa ta'ala sy ny fankatoavana azy. Dia nataony Ibrahim alayhi salam izany saingy tsy nanety nanapaka izany antsy izany. Ka rehefa tsy nanapaka izany antsy izany dia teo nalefa ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala Jibril alayhi salam nitondra ondro lehibe matavy anankiroa avy any amin'ny paradisa usuli ny mpaminany Ismail alayhi salam. Ka zany ny fomba amampanao ny mpaminany Ibrahim ary lovaintsika satria ny finoana islam dia atrany ampiandohana sika hatramin'izao fotoana izao dia iray ny sorodaliny narany ireo mpaminany rehetrarehetra teto ambony tany. Ka rehefa tonga mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallama dia nampidirina ho iray amin'ireo asa ataon'ireo mpanao hajy
amin'ny andro fahafolo ny volana Zulhijja ny fanapahana ny biby fiompy, ary io ihany koa no asa anankiray izay iarahantsika sy hitovizantsika amin'ireo mpanao hajj dia ny fanapahana ireo biby fiompy izay eo am-pelatanantsika. Ny teny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam ihany koa araka amin'ny hadisy izay notanteriny Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu izay miteny izy manao hoe man wajada sa'atan falam yudahi fala yaqrabanna musallana hadha. Teneny ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, niza aminareo manana possibilité, manana moyen, manan-katao, mahafaka manatanteraka tsara nyzany sorona amin'ny andro ny Eid zany nefa izy tsy nanao, dia teneny ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam aza manatona ny toeram-pivavahana misy anay ity. Izany hoe lasa olona mahihitra anao ka tsy ilain'ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam manatona an'izany toeram-pivavahana izay misy an'ireo mpino islam mpakatohan'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Ka niza manana possibilité mividy ondry sy mividy biby fiompy atao sorona amin'ny andro ny Eid dia tokony hanatanteraka an'izany, fa raha tsy manao an'izany izy dia mipetraka fanontaniana mbola mpino islam ve izy, mankatoa ny tenin'ny Allah ve, mankatoa ny tenin'ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam ve izy, satria amin'ny alalan'ny fanaovana sorona io misy fahendrena lehibe fonosiny dia ny fampisakafoana ireo olona mahantra izay fadiranovana amin'ny toerana izay misy atsika izany. Rehefa tapa-kevitra anao napaka an'izany biby fiompy izany dia tadidio tsara fa misy ireo karazana shurut na ihany koa ireo fepetra takina amin'izany fanaovana sorona izany. Voalohany amin'izany karazany biby anankiefatra reto ihany no azo anaovana sorona, fa ny ankoatran'izay dia tsy azo anaovana sorona. Voalohany dia ny rameva. Ny rameva rehefa anao sorona rameva anao dia tsy maintsy feno 5 taona izany rameva izany. Ny faharoa kosa dia ny omby. Rehefa anao sorona omby anao dia tsy maintsy feno 2 taona izany omby izany. Ary ny fahatelo dia ny osy. Rehefa anao sorona n'izany osy izany anao dia tsy maintsy feno 2 taona, 2 taona izany osy izany. Ary ny fahaefatra dia ny ondry, dia tsy maintsy feno 4 bolana no atao sorona, ary izany no atolotra ho an'i Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny andro ny Eid Al-Adha izay andro lehibe eo anatrehan'ny finoana islam zany. Noho izany tsy mety ny manao sorona akoho na ihany koa vorontsiloza na ireo biby hafa ireny, fa ireo karazana 4 ireo ihany no voalaza ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam ary nankatoavin'ireo mpanaradia azy taty aorina. Manaraka an'izany ihany koa rehefa anao sorona anao dia avy amin'ny alalana vola madio no novidiananao an'izany biby fiompy zany, satria tompo Allah subhanahu wa ta'ala araka amin'ny voalaza ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam amin'ny hadisy manao hoe inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Tompo Allah dia madio, tsara ary tsy mandray raha tsy zavatra madio sy tsara ihany koa. Noho izany raha ohatra ka vola maloto no entinao anaovana an'izany sorona izany dia tadidio tsara fa tsy ho raisiny Allah subhanahu wa ta'ala ary herim-po verimaina izany. Ka vola madio azonao tamin'ny atsembohana, azonao tamin'ny asa no anaovanao an'izany sorona izany atolotra ao an'ireo mahantra amin'izany andro ny Eid izany, fa tsy sanatria vola nangalarina na vola fametsi-pesaina na fisolokinan'ny olona no ampiasainao amin'izany fotoana izany. Ary ny fepetra fahatelo ihany koa dia ny biby izay atao sorona dia tsy misy klema na dia iray amin'izany biby izany. Ny klema dia mety hoe ny tandro ny tapaka, na ny rambo ny tapaka, na klemaina ny tanany sy ny tongony, na misy problema eo amin'ny fahitany izany ondry zany na osy zany na ny omby zany. Izany rehetrarehetra zany dia mila jerena tsara, fa raha vao hoe misy klema dia tsy mahazo atao an'izany sorona zany, satria tompo Allah tsara mankaty zavatra tsara, ka zavatra tsy misy klema no atolotra ho an'i Allah rehefa anao sorona ho azy ianao amin'ny androny izany Eid izany. Manaraka an'izany ny fotoana anaovana an'izany sorona zany dia tadidio raha lasana bavy anatin'ny finoana islam fa aorian'ny salat al-Eid no anaovana an'izany, satria tompo Allah subhanahu wa ta'ala miteny manao hoe fasalli li rabbika wanhar, manaova soalanao ry Muhammad amin'ny tomponao dia rehefa avy eo vao manao an'izany sorona izany, satria misy ampahany amin'ny olona maimay ka hanao an'izany, hany ka ny fotoana anaovan'izany na dia alohan'ny sola aza efa manapaka izy
dia zay olona nanao an'izany dia tsy voaray ho sorona ataony fa lasa fanomezana tsotra izany zavatra zany fa tsy sorona izay fantantsika amin'ny androna edy no andraisana an'izany. Ary efa nisy nanao an'izany dia niteneny ny mpaminany sallallahu alaihi wasallama tsy voaray ny sorona izay nataonao tamin'izay fotoana izay. Ny fepetra manaraka raha lasanambavy anatin'ny finoana islam amin'izany fanaovana sorona izany dia tsaratsara ny olona izay tompony izany fanaovana sorona zany manatrika ny fanapahana an'izany biby fiompy izany raha mahazaka manatrika an'izany satria dia ahazona fahasoavana lehibe izany amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala zay teneny ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam amin'ny hadis manao hoe wahduruha idha zabahtum fa innahu yaghfiru lakum inda awwal qatratin min damiha. Aoka ozy izy rehefa nareo anao sorona dia aoka nareo ho eo zany ho présent amin'ny fotoana anaovana ny sorona iny ary mijery an'izany zavatra zany raha mahavita na mahavita mahatanty manatrika an'izany ianao. Satria nahoana? Satria ianao dia voafafa ny fahotana rehetra zay vitanao amin'ny awwal qatra, zany ny goto voalohany milatsaka amin'izany sorona izany dia efa fafany Allah subhanahu wa ta'ala ny fahotanao raha manatrika amin'izany ianao amin'izay fotoana zay. Ka indray andro ihany koa mpaminany sallallahu alaihi wasallam rehefa izy anao an'izany sorona izany dia niantso any zanany vavy antsoina hoe Fatima, ya Fatima, ory Fatima, avena ozy izy manatrika an'ity fanapana na fanaovana an'ity sorona ty satria ozy izy ny raha vao milatsaka iny dia efa fafany Allah ny fahotanao. Karaha tianao zany azo ny valisoa lehibe azonao amin'izany fanaovana sorona izany dia manatrehanao raha mahatanty an'izany. Misy moa ny olona mety tsy mahatanty mahita an'izany fanapahana zany dia tsy omentsy iny satria tompo Allah subhanahu wa ta'ala miteny manao hoe la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah subhanahu wa ta'ala dia tsy manome tsiny ny olona anankiray amin'ny zavatra zay tsy vitany. Ka raha tsy vitanao zany dia tsy manana tsiny ianao eo anatreny Allah, fa raha vitanao kosa dia ny tsaratsara anao manatrika an'izany satria amin'ny fanatrenao an'izany no amafany tompo Allah subhanahu wa ta'ala an'izany fahotana rehetra zay mety ho vitanao teo alohanao amin'izany fotoana izany. Ny fepetra manaraka dia rehefa manao an'izany sorona zany anao dia tadidio matetika pitranga ity amin'ny zavatra rehetra zay mandalo dia tsy azonao atao no mivarotra na dia zavatra ray amin'izany sorona zay nataonao zany. Raha nanao sorona omby ianao dia tsy azonao atao ny mivarotra ny tandroka, tsy azonao atao ny mivarotra ny hodiny, tsy azonao atao ny mivarotra ny tongony na mivarotra zay ny zavatra rehetra na ny henany iny aza andeha midinao dia tsy azonao atao an'izany fa zay olona manao an'izany efa voalasa ny mpaminany sallallahu alaihi wasallama amin'ny hadis manao hoe man ba'a min udhiyatihi shay'an fala udhiyata lahu. Aoka ozy izy teny mpaminany sallallahu alaihi wasallam zay olona nivarotra ny zavatra kely tamin'izany sorona zay nataony zany dia efa tsy nanao sorona eo anatrehany Allah ary tsy voaray ny sorona zay eo anatrehany Allah subhanahu wa ta'ala. Zany hoe raha vao manao an'izany sorona zany anao dia tandremo ny mivarotra na dia hoe antsasa-kilony zany hena izany na ny hodiny zany na ny tandrony zany ninona dia tsy azonao amidy izany fa omenao soadaka ho an'olona zay mila an'izany raha ohatra ka misy mila an'izany. Ny fepetra manaraka dia tadidio ihany koa fa tsy azonao atao ihany koa ny manao an'izany sorona raha manana sorona maromaro nao 2, 3, 4, 5, 10 dia tsy azonao atao ny manapaka ny omby anankiray amason'ireo sasany mbola velona. Zany dia tsy fanao na maha-olombelona ihany zany dia tsy azo atao ary mbola voalaza ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam fa tsy azo atao zany. Ary indray andro mpaminany sallallahu alaihi wasallam rehefa nandalo izy nahita olona nanao an'izany karazana udhiya na ihany koa sorona zany, rehefa nahita olona izy nanao sorona nanapaka an'izany ondro zany eo imasony ireo ondro maromaro mbola zay ho atao sorona dia niteny mpaminany sallallahu alaihi wasallam manao hoe tsy fomba ampiny islam ny ataonao io, moa venao tia hanapaka na hamonao nio ondro io indroa na intelo dia gaga reny mpanarady azy ka niteny manao hoe mamono azy impiry indroa
amin'ny fomba ahoana zany ry mpaminany sallallahu alayhi wa sallam dia no hazavaina fa hoe ny fanapahana voalohany dia ny mason'ireo mbola velona mijeran'ilay tapahana dia efa tahaka amin'ny mamono azy ianao amin'izay fotoana zay, ary ny faharoa rehefa raisinao koa izy andeha hovononao dia mamono azy fanondroana anao amin'izay fotoana zay, lasa mampijaly an'izany biby zany ianao ary mampiorory saina an'izany biby zany raha tapahanao eo anatrehany namany zay ho tapahana izy, fa ny tsaratsara dia afenina any ambadika any dia araisina tsirairay izy ireo dia tapahana izy amin'izay fotoana izay. Mbola niteny ihany koa mpaminany sallallahu alayhi wa sallam amin'ny hadisy, ary zay no tokony ataontsika rehefa manapaka an'izany sorona zany, aoka ny antsy sy ny fitaovana zay ampiasainao amin'ny fanaovana an'izany dia mila maranitra tsara mba tsy ampijaly an'izany biby zany, satria teny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam manao falyuhidda ahadukum shafratahu walyurih dhabihatahu, aoka ny tsirairay aminareo rehefa hanao sorona dia andrangitra tsara ny antsy zay ataony ary hanome karazana hoe fahafampoany zany zavatra zay tapahany zany, satria nahoana raha ohatra ka dombo izany antsy zay ampiasainao izany dia tadidio tsara fa tahaka ny nampijaly an'izany biby fiompy zany ianao, fa raha ohatra ka maranitra izy dia nanome fahafampo azy tonga dia indray mandeha tapaka ny vozony ary maty avy hatrany izany biby fiompy zany. Zany rehetrarehetra zany dia noho ny famindram-po ny finoana islam, noho ny famindram-pontsika zanak'olombelona, eny fa na dia biby aza izy ireo fa ny tsaratsara raha lasa nabavy anatin'ny finoana islam, arahantsika reo fepetra zay voalaza reo mba hahatonga ny sorona izay ho ataontsika ho raisiny Allah subhanahu wa ta'ala ary ho azontsika ilay tombotsoa lehibe, satria mpaminany sallallahu alayhi wa sallam rehefa niaraka miperaperaka tamin'ireo sahaba dia niteny izy hoe manapahanareo, dia nantany sahaba hoe inona ary no valisoa azonay amin'izany fanapahana na fanaovana sorona amin'ny androna Eid zany, dia namaly mpaminany sallallahu alayhi wa sallam manao hoe bikulli sha'ratin hasana, isaky ny volovolony zavatra zay ataonareo sorona, ny biby fiompy zay ataonareo sorona dia azahoanao fahasoavana ho valisoanao eo anatrehan'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Ka fantanina mipetraka amin'ny tsirairay hoe misy amintsika ve mahavita manisa ny volovolon'ny biby anankiray, misy amintsika ve mahavita manisa ny volovolon'ny rameva, misy amintsika ve mahavita manisa ny volovolon'ny omby, misy amintsika ve mahavita manisa ny volovolon'ny ondry sy ny osy, mino za fa tsy misy amintsika na dia iray mahavita manisa an'izany. Mamoaka vola kely anao amin'izany ondry zany 1,250,000 3,000,000 2,000,000 latsaka dia mahazo an'izany fahasoavana lehibe no sady voavafa ny fahotanao. Ka moa ve misy tombotsoa tsara mihoatra an'izany? Ary amaranantsika azy ny fizarana ny enan'izany ondry zany dia afaka zaranao amin'ireo olona mahanitra rehetrarehetra izany. Fa misy ihany koa ireo manampahaizana amin'ny finoana islam zay miteny manao hoe tsaratsara ozy izy raha zaranao toko lehibe anankitelo izany ondry na ny hena zay nitapahanao zany. Ny voalohany amin'izany ozy izy dia ho anao sy ny tokantranonao, zany hoe ho anao sy ny ankohonanao, ary ny faharoa amin'le toko lehibe dia ho an'ireo mahanitra zay eo akaikinao sy ny mpiarabelona aminao, ary ny fahatelo dia ho an'ny fianakavianao dia zaranao izy ireo mba samy ahazo ary tsy misy amin'izay ny lolopo sy ny zavatra hafa fa fifankatiavana no hita amin'izany fotoana zany, ary fifaliana ho antsika rehetra mandritra an'izany andro na Eid zany, satria ny tanjon'ny finoana islam dia ny fiarahamonina mirindra, ny tanjon'ny finoana islam dia ny fiarahamonina mifankaty, ny mpiavana mifankaty, ary ihany koa mifanampy, ary ihany koa fampisakafoana an'ireo mahanitra amin'izany andro ny Eid zany mba anadinoan'izy ireo ny fahantrana izay teo amin'izy ireo. Zay ngamba no lalàna mahakasika an'izany fanaovana sorona zany, ka ho antsika rehetra zay mahavita sy manana possibilité amin'ny fanaovana sorona dia aoka izy roso amin'izany fa fahasoavana lehibe sy valisoa lehibe azontsika amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Zay ihany koa no entintsika namarana an'ity fandarina ty, ka isorako anao ninaraka an'izany hatrany ampiandohana ka hatramin'izao fiafaran'izao ny tenako dia mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny alahady herinanoy toy izao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.